Ny sy fiatraika ny mivantana tamin'ny fiainan'ny tantsa ny fioboana indrindra eo amin'ny lafiny famoambokatra makaty andrenivohitra anisany niaran'izany ny commune ambanivohitra Manalalondo ny andindininy avy hatrany miaraka amin'ny volaravoavy sy tsiry rakotoarson Miatra amin'ny fiainan'ny tantsaha ny ambanivohitra ny fioboana izay niaina ny fahodimy volana latsaka izao ho an'ny kommune ambanivohitra Manalalondo manokana izay anisany ireo kommune ambanivohitra mamokatra eo amin'ny seham-piariana fambolena sy fiompiana dia tena nikaikaiky ireo tantsaha noho ny tsy fahafahana mamoaka ny vokatra aty andrenivohitra vokatra ireo fepetra ara-pahasalamana napetraky ny fitondram-panjakana manao izay tiany atao ny mpanangom-bokatra vitsy tonga ny antoerana hatramin'izao anefa dia tsy mbola nisy fanampiana ara-tsosialy tonga tany amin'ireo tantsaha araka ny fitarainan'izy ireo raha mahero izay amin'ny resaka eto amin'ny Madagasikara fa misy ny vatitsinjo a na antoana fameno a dia izay aty Manalalondo dia gaga satria izahay dia anisany voafehy a famiboka nefa n'izay tsy mahazapahany amin'izany ka izay no hetahitanay hoe raha mba misy tompoko a no ahafahany fitondrana mame amin'izany vatsinjo ho anay kommune Manalalondo izany dia mangataka izay tompoko mba hanatantarana izany resaka famoamboka atreto amin'ity distrikta na hoe kommune Manalalondo ity tompoko dia mijaly dia mijaly satria tamin'ny la amehana amin'ity ara-pahasalamana ity tompoko dia ny olona ty Manalalondo aty dia olona tena tatsary mpiasa sahirana ary rehefa sahirana ny olona nefa mioboko a nefa ny akamaroan'ny olona aty dia sahirana mitsarama vao mitrongo homany dia eo amin'ny fivelomana iza raha ohatra hoaritra amin'ny tenako dia mitsapikarama mpandroka sarety tena asako ary mba mpiatokantoka kely ohatra hoe mba misy zavatra amidy eny na omona ohatra n'izay a dia mba ohatra ny anisan'izany mba manana tanaka vanana zany kanefa noho ny zavatra nyiboka moa dia midy mitsena ny eto Manalalondo eto aloha a resaka lalana dia tena mahampalahelo mihitsy zahay satria mahemy foana zany zay eo anatin'ny resaka bidizeam-panjakana hoe ombarina ny lala Manalalondo kanefa hatramin'izao tompoko dia tsy mbola nisy lalana vita mihitsy nahitana sorotra retina COVID-19 nyseho tamin'ny fianakaviany iray ihany koa atao Manalalondo na ny fanafody hoentina hitsabonaireo marary aza tsy misy ao amin'ny CSB2 Manalalondo fa tsy maintsy mividy ny meritsetosika ireo marary ary nakanjy ambonjy sy arotava no voalaza fa any fitaovana mbahazon'ity CSB2 ity tonga anjeriny zava-misy ainandrom-pona tany an-toerana ny solombavam-bahoaka Roda Rakotomanjato Androany hatramin'izao aty amin'ny Manalalondo a misy ny aretina nisy nandalo teto fa tsisy nininy nampiasaina aty amin'ny hôpitaly ato sisy peti tanàna Manalalondo io dia tanàna angedabe mbanatra commune urbaine fa tsisy nininy natompoko tsisy nininy nampiasainy ato tsy misy masika firono aty ny akanjo an'ireo dokotera ireo a nany sazy fa manany bénévole zay miasa ato dia ny ohatra nisan'andro ihany ny fanafody tsy anaovana mikasika an'io valana aretina io tsy misy fa dia rehefa misy tratra an'io zany dia mandeha makanona meritsetosy amin'ny vidy fanafody ny olona zay ti hiavitra ny tenany zay ny zavatra misy ato asianareo mioboka izy tsisy fanampiana ho azy zao arany hôpitaly ahafahany mitsabo tena tsy misy dia inona fotsiny zany fa aoka re azy atao balarora ny resaka fa malazao marina avaoka hoe tia ny anjaranareo dia atao fantatray dia aloha ilay olona mba hiasa mba hanana fitaovana iasana tany mamokatry Manalalondo saingy lavitra indrina noho ny faratsin'ny lalana hetahetandreo mponina ny mba hahavitan'ny lalana ahafahany vokatra mivoaka araka ny tokony ho izy kommuna maro eo anivon'ny distrika anarivon'ny mamo sy ireo distrika manodidina no azo tombontsoa amin'ny fahavitanyity lalana ity araka fanazavana ary tafapetraka tamin'ny fomba ofisialy androany ny ben tanàna ny kommuna ambanivohitry Manalalondo